Anisan'ny orinasa izay manome lanja ny momba iny RSE iny moa ny Bazotoliara izay efa niverina amin'ny laoniny ny asany ankehitriny ny fanazavana izay hoentin'ny tompony andraikitra eo anivon'izany Bazotoliara izany ary ndao arahantsika ao anatin'ity fanadiadiana ity. Run a number of programs, including primarily. Maro koa ny programa izay tanterahanay ato amin'ny Bazotoliara izay iarahanay amin'ny zareo mponina any an-toerana, isan'izany ohatra ny fampiofanana ireo tanora any Toliara mba hazo a izay fahaiza-manaiilaina amin'ny ny fitrandrana izay ataonay ao arina. Isan'ny tena tanjonay ny ifampizarana isitrahany rehetra ny tombontsoa izay azo avy amin'ny fisin'ny fitrandrahana ataon'ny Bazotoliara ao amin'ny toerana izay iasanay. Ankoatra ny fampiofanana dia misy ihany koa ny ireo fiaraha-miasa ny fanatanterahana tetika asa sosialy ary anisan'ny goavana amin'izany ohatra ny fanatanterahana ny fotodrafitrasa mahakasika ny famatsindrano madio ho an'ny mponina any an-toerana ary aoriana ihany koa izay dia manana fikasana ny anatanteraka fotodrafitrasa ho an'ny fampianarana izany hoe sekoly sy toeram-pitsaboana ihany koa ho an'ireo mponina sy ireo tanàna izay hiasanay. Tena tsara tsindriana amin'ny karazana fampiasam-bola tahaka amin'izao dia rehefa milamina tsy misy roroa ny fiaraha-miasa sy ny fifandraisana amin'ireo fiarahamonina manodidina dia miroso tsy misy raorao miaraka amin'izay ihany koa ny asa izay tanterahanay. Amin'izao fotoana tokoa izany dia efa miamiverina daholy ny ankabeazany ny asa izay tofainay any an-toerana, izany notanteraka moa dia noho ny fiaraha-miasa sy ny fifanankalozan-kevitra tamin'ireo mponina manodidina. Ny ekipan'ny Bazotoliara dia miasa andro manalina miaraka amin'ireo kominote ireo ny ezaka manazava mba hahafahanyrehetra mahazo a fa ny asa izay tofisainay a dia ho an'ny tombontsoan'ny olona rehetra izay voankasika izany a tsy ny orinasa ihany fa ireo indrindraindrindra ireo mponina manodidina anay ihany koa.